Asandrato ary e! Ara! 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 Hey! Vonjeo ny vahoaka malagasy f'efa tena mijaly. Misaotra antsika rehetra, misaotra an'Andriamanitra fa izay ty miala tsiny ny fahatarana. Niezaka ihany izay ho tonga aloha teto fa mbola nandeha ta Lokomy. Tao manko ao ny tanindrazan'ny papako. Papako ny levonao. Ary amin'izao filatsahako kandida ho filoham-pirenena izao dia nafaran'ireo ray aman-dreny ireo za mba ho tsofina rano ny zanany. Dia nandeha tany izay nitsofina rano aloha amin'ny mazanaka. Dia efa amin'ny dimy vao afaka avy tao Lokomby tao izay. Dia nandeha mafy araka izay tratra mba tratrarina antsika teto. Za tsy nieritreritra intsony mbola misy olona eto. Fa nareo mbola teto. Koa dia misaotra be da be. Misaotra antsika rehetra. Fitiavana tsy misy ohatr'izany. Da hainareo tsara be fa olo boaka aty atsimo atsinanana aty Pasitera Mahery da zahay nampavy anareo da nandigny ahy teto ka dia misaotra Misaotra jiaby tsika rehetra e! Eka, misaotra antsika fa zava-dehibe ny fankahitantsika eto. Izaho Pasitera Mahery, kandida nivoaka avy aty amintsika faritra Atsinanana aty. Tsy ary mbola nisy kandida nivoaka avy aty Atsimo Atsinanana zany. Zao vao misy hamonjy ty firenentsika manadama aty ty tsy avy raha tonga avy aty amintsika aty no tonga fitondrana e! Ka dia misaotra antsika tanora, tsika tanora ny tompony ho ahy, tsika tanora na hampandroso ty firenena ty. Za miresaka aminareo zao dia mbola za mbola tanora vao. 58 taona za fa da mbola mijajika. Zany koa no fahitanareo azy. Aty mbola toraka be! Ya, atsika tanora no avy ity firenena ity. Problème atsika tanora fianarana. Fianarana mba mianatra anao. Raha misy hira hira zany. Ataovy mafimafy. Eka, eka, ka misy olo maro, misy olo maro manontany za, ino moa zany programanao président Maioly? Ity président Maioly mbola tsy miôly fa mbola hamono bôly. Eka, ka ino izy programanao io? Ah programako mbola resahako ry zareo, zao raha nozakaiko tamin'zareo, programako raha telo foagna mahafehy azy rehetra rehetra. Voalohany. Anaran'ny antoko politika natsangako, Gideona, fandresena ny fahantrana eto Madagascar. Hiady amin'ny fahantrana donc programme voalohany e! Faharoa, hametraka tany tan-dalàna. Ino mampiavy tany tan-dalàna? Mampahantra antsika aty. Raha ataonao avy io ka anao tsy manao kolokolo, anao victime. Ka hiady amin'ny kolokolo io koa tsika zany fa na ny mpianatra aza dia maro tsika mpianatra avy aty ambanivolo aty Tsy tafavoaka amin'ny fianarana raha tsy manam-bola hanaovana kolikoly. Ka manomboka antsika avy eo, io kolikoly io dia mampamangy e! Za président république tsy hanao kolikoly, tsy hanondrana volamena antsokotsoko, tsy hanondrana bois de rose antsokotsoko, anao ambany koa koa tsy mahazo magnano. Fa raha za magnano donc magnano koa anao ambany koa. Za hibaiko anao. Ah, malaky volamena, volamena folo taonina na, fa anao makà, ataovy dimy taonina ny anao. Le olo ambany koa milaza, le président folo taonina, ny ahy dimy taonina, anao mangalà telo taonina. Ha, ino maniraka any? Olo jusque ambany any magnano kolikoly jiaby. Fa rehefa ny lohany tsy hagnano, tsisy olo afaka magnano ambany eo. Ka antsika mpianatra, zao raha torohevitra omeko anareo mpianatra io. Io kolikoly io tsy ahafahantsika miditra amin'ny concours na examen na anao na anao douanier anao na anao mpitsara anao. Raha tsy manam-bola anao tsy tafavoaka. Fa zao anaovako anazy io tsotra kely. Ze concours atao rehetra rehetra amina Ambohitsorohatra any na Iavoloha any nanaovana ny correction. De zao fanaovana anazy io. Olo mpitsara karazany roa samy hafa ny manao fitsarana. Manao fitsarana ny mpianatra, ny mpitsara anakiray ato misy dimy enina zareo, avy eo misy contre correction. Moyenne de firy no afaka amin'ny examen? Ohatra, moyenne de 14 miakatra no afaka. Ary efa azo aminà ty ny ny isan'ny mpianatra nahazo 14 de moyenne eto masoko ato, sokafo io anarana io dia izay anarana afaka ao, na avy a Vaingaindrano izy, na avy a Farafangana izy, na avy a Vohipeno izy, na avy a Manakara izy, na avy a Mananjara izy, aiza i Vina, io anarana afaka io ny anarany, soroato amin'ny masoko ao, alefa gazety alefa amin'ny journal ofisiely, avy eo apody aminao mpianatra ny feuille d'examen-nao, ahitanao tsara hoe ha da afaka tokoa za ty fa tsy nisy kolikoly natao, amin'izay tsika mpianatra jiaby mba afaka tafita amin'ny fianarana satria tsy nofoanana ny kolikoly. Foanantsika ny kolikoly. Asa da misy olo mizaka aminakahy karaha an'ity hoe ha anao ty moa pasitera, ino idiranao amin'ny raharaha politika io? Io politika io raharaha vandy, raharaha halatra, anao koa tsy mangalatra ny fanjakanao, anao no mahantra indrindra. Profesora Zafy Albert zao maty ihany profesora, iny président nahantra indrindra teto Afrika, tsy mba nangalatra teo amin'ny fitondrana, ka anao hiditra amin'ny raharaha maloto? Io politika zany fangoronan-karena, anao hiditra amin'ny raharaha maloto? Politika zany valifaty, politika zany kolikoly. Raha za anao pasitera tsy mety kiditra amin'io fa mipetraka am-piangonana ao mihinana fahafolon-karena dia mibotsina kibonao. Aza mba midikiditra amin'ity raharaha politika raharaha maloto ity ianao. Ah, zao no resahako aminjareo. Marina fa zany ny politikan'ny mpanao politika amin'izao fotoana zao. Mangalatra, mavandy. Avilany zareo, resahan zareo hoe izy koa manao politika ianao, définition politika c'est l'art du mensonge, tsy maintsy mandainga, tsy maintsy mavandy. Zao resahako an zareo, marina zany fa za tsy mpanao politika fa za pasitera. Politika ny baiboly no ampihariko. Raha politika ny mangalatra ao am fanjakana, za ny any politika tsy hangalatra am fanjakana. Samy politika ireo roa ireo. Raha politika ny mandainga mamita bahoaka, politika ny baiboly aza mandainga. Mampihorohoro ireo vadin'ny mpanao politika ireo. Ireo vadin'ny mpanao politika ireo. Tolon'ny fanavaozana, député 73. Tsika tsy miala eto raha tsy miala Rajao. Dia inona ny tranga? Itsika tsy miala eto raha tsy mivoaka evo eto amintsika député 13 mai ny premier ministre. Itsika tsy miala eto fa tsy maintsy miala Rajao raha ohatra ka tsy mahazo maro an'isa ao ministère isika. Ny tsy mahazo manao redoublant ny ministre ny HVM. Tsy mahazo ministère ny souveraineté ny ministre ny HVM. Raha tsy zany miala Rajao tsika tsy miala eto. Inona ny tranga? Nomen zareo toerana ry zareo reo a. Hatramin'izao Rajao tsy miala, zareo nahazo toerana, miara maka sary an'i Rajao daholo indray zareo amin'izao fotoana izao. Ifantesan zareo zany le olo t'Antananarivo tao. Hay tadiavin zareo ty hitady toerana. Rehefa nahazo toerana izy, ah dia da nangingina amizay zareo rehefa nahazo toerana. Ka zay le vandin'ny mpanao politika. Tia hanao politika tsy mahavandy. Raha ohatra tsy faly amin'izany ianao aza mitehaka. Isika tsy hanao politika mangoron-karena. Ino moa io politika mangoron-karena io? Nisy olona niresaka an'izao taminà. Ah Pasitera, nisy tonton-nay izay ny nizaka taminay garantie. Ha, mba renareo moa Pasitera Mahery latsaka hofidiana io? Ya hozy izy zareo. Anareo hozy izy tandremo sao mba mifidifidy an'io rangahy io. Fa manino ry zareo? Maty antsika e! Ino mahafaty antsika tonton? Antsika aty zalahy fa zatra mangalatra mangoron-karena mihinana volam-bahoaka io 90% lanintsika mpanao politika tsy maintsy mihinana. Raha Maheolin ny avy eo, tereny iny ianao a, tsy avelany hihinana afa-tsy ampahafolony. Mahantra eto ianao. Iny efa nasian'Andriamanitra tamin'ny ampahafolony io. Ha! Tonton! Vahoaka fa mahantra aty dia mbola mbola tongizantsika 90%. Ha! Aiza hozy izy misy mpanao politika mizaha vahoaka zany? Tsy ary misy mpanao politika mizaha vahoaka zany. Mahantra izay mpanao politika mizaha vahoaka. Mahantra izay mpanao politika tsy mangalatra eo amin'ny fitondrana. Ka raha izy zalahy iny avy ao, maty atsika e. Fa ny an'iny tsy maintsy ho teren'ny olo. Tsy mahazo mihinana afa-tsy ny ampahafolo. Ny 90 zany lasa ny vahoaka. Ka nisy nanontany anaty koa, ha, anao pasitera moa zany efa président dia mbola hangalanao fahafolon-karena ny vahoaka io? Izao no ataoko anazy, amin'ny baiboly ao hoa tsy mahazo moka tsy mahazo maka ankoatra ny ampahafolony amin'ny vahoaka ny fanjakana na ny baiboly na ny fiangonana fa ny 90% mijanona amin'ny vahoaka fa ny famadika amin'izay anie ny mpanao politika sy ny mpitondra fanjakana ny 90% lanin'ny zareo ny ampahafolony mizara raha misy tonga aty amin'ny vahoaka ka zao ny programme an'asako ao ampahafantarina antsika satria zao mbola tsy propagandy fa fampahafantarana ny programme an'asanao. Inona moa programme an'asako? Voalohany indrindra hifehezantsika ny harena an-kibon'ny tany io. Za efa nanao déclaration tamin'ny HCC tao tamin'ny afakomaly. Mangataka izahay hanaovana référendum ny Malagasy rehetra hoe mbola ekenareo ve? Manaiky ve ianareo Malagasy fa io nosy Îles Éparses io ao misy pétrole izay tsy lany mandritry ny 200 taona, misy gaz izay tsy lany mandritry ny 300 taona ao amin'io Îles Éparses lasan'ny firenena vahiny io ka ho ampodintsika amintsika io fa ho anontaniana ny vahoaka Malagasy raha io azontsika ny vola azo amin'io pétrole sy gaz io fotsiny tsy mandoa vola intsony ny mpianatra mandra-pahavoana ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina ara-dalàna raha io azontsika tsy misy marary mandoa vola zany any amin'ny hopitaly fa gratuit daholo raha azontsika io Îles Éparses io raha io raha io azontsika na io lalana eran'i Madagasikara io raha atao atao route tsy mbola mahalany ny ampahafolon'io harenantsika ao io hanaovana trano fa zao manaiky ve ny Malagasy rehetra hitaky an'io averina amintsika atao référendum mitaky nandehanako tamin'ny HCC tao zay tsy misy candidat misahy mitaky an'io zany satria nahoana ha misy firenena lehibe matanjaka fa mitazona anazy aroa na tsika gasy ary tsy avelany mandehandeha akaikaiky ny ranomasina io fa tonga dia tifiriny zareo nefa atsika io a dia ina zavatra nitranga raha itsika gasy hiady amin'ireo firenena vahiny ireo nefa na tsy ho azontsika io raha ny maramilantsika fa raha ny Malagasy rehetrarehetra vonona ny hanao sonia fa haverina amintsika Malagasy io dia misy firenena anankiray tsy mpanjanatany tahaka an'ireo mpampanjanaka rehetrarehetra reo izay efa vonona hiaraka amintsika hamerina an'io nosy Îles Éparses io. Iza zany firenena zany? Tsisy mahamenatra zany lazaiko amintsika eto za tsy olo anafinafiny transparent ny filohan'i Rajoelina dia nilaza izy fa izy dia ny miaraka aminy dia ny frantsay ny amerikana ny kanadiana dia jereo daholo ireo firenena reo fa nisy firenena lehibe anankiray tsy nitononony tao. Nahoana tsy nitononony io firenena lehibe io? Satria tsy mba mpanjanaka teto, tsy mbola nangoron-karena teto, tsy mbola niaraka nihinana tamin'ny mpitondra teto io firenena lehibe io. Io miaraka amintsika hamerina an'io Îles Éparses io dia ny Rosiana zany. Tao goragoraka be! Hamerina, hiaraka hiady amintsika gasy hamerina an'io. Dia mazava, 50-50 ny fanarahana, programan'asa zany an. Win win fa tsy tahaka ny teo aloha hoe raiko ray isan-jato ny anjaran'ny gasy dia 99 ho an'ny vazaha dia mahantra eto tsika, ampahantraina isika, ny fampianarana dia mandeha tsisy mandeha amin'ny laoniny, ampahantraina, grevy hatrany amin'ny mpampianatra, karaman'ny mpampianatra 500 mille 700 mille francs, aiza ny mpampianatra tsy grevy nefa izy miantoka ny ho avin'ny firenena. Ampahantrana, ampijaliana ny Malagasy, fa zao tonga ny fotoana ho avy tsika miady amin'izany fahantrana io. Ka dia misaotra antsika fa na dia hariva ary ny andro, efa 8 sasany alina zao, fa 9 latsaka ary angamba zao, na nisy orana ary dia mbola niandry nareo hoe inona moa ny programme Pasitera Maihol. Hanafoana ny kolikoly, hanafoana ny fahantrana, hanafoana ny ty fangalarana ny fanjakana mampandra ny Malagasy ty, izay nanirahana anafatsy hanafoana ny fomban-drazana sy ny kisoa. Fa miala tsiny tompoko lahy sy tompoko vavy e! Ya, zay izy fa misy olo mako dia miresaresaka raha tsy manjary io anaratsina fa za lazaiko za anareo tonga eto reto tsy ary nisy nizarako vola na iray, satria nahoana? Politika amin'izao fotoana zao ho avy rehefa tonga ny fifidianana dia ny candidat nahazo vola be tamin'ny bois de rose, ny candidat nahazo vola be tamin'ny fandronanana volamena tsokosoko dia tsy maintsy mizara vola izy, 50 000 isan'olona, mizara t-shirt, manao fampielezana t-shirt, fampielezana casquette, fampielezana maillot, fampielezana menaka vary, fa amin'izay le olo mba hifidy le olo amin'izay fotoana zay. Fa za dia efa milaza amintsika e, raha hanomba politika ianao, za tsy hanao politika an'ireo mpanao politika ireo handeha hizara menaka mba hisafidianan'ny olo ny candidat président Maihol, za tsy hizara an'izany, fa raha mizara an'izany aho dia mitovy amin'ny mpanao politika ihany, ka ny ataoko fampielezan-kevitra no ataoko. Raha hampiasa vola amina miliara hizarana t-shirt, eo amin'ny 9 millions eo zao ny isan'ny mpividy, ataovy compte, t-shirt 25 000 fois 9 millions, firy miliara vidin'izany? Casquette fois 9 millions, ohatr'inona ny vidiny? Ny baolina, ny menaka, ny vary hozaraina amin'ny olona rehetra rehetra. Raha kely indrindra mandany 500 milliards any ny candidat anankiray mbola andehanany avion sy hélicoptère anaovana propagande, fa rehefa lany izy ino zavatra mitranga? Mampiasa vola izy, business no atao amin'ny fifidianana, rehefa lany izy mandritry ny 5 taona, amintsika vahoaka indray no takiana an'io vola io. Telemenaka nomenanao 1 litre iny tsitsio 5 taona, vary omenanao 3 kilao iny tsitsio 5 taona, vola omenanao 50 000, 25 000 tsitsio 5 taona, iny ampy anao 5 taona, fa io tsy hipody aminao hizara vola aminao isam-bolana isaky ny 3 volana na isan-taona, isaky ny propagande, zao fanararaotana zay ho avy ny olona hizara, raha aisoka volam-bahoaka ireny zaraina amintsika ireny fa safidinao tazonao amin'ny safidinao foana, sa tsy zany ve? Fa za raha anareo mpanao politika ireo hizara vola aminareo, hizara casquette, hizara amin'izao, ha mampiasa vola a, logique donc raha hampody ny vola koa mandritry ny mandat ray, fa raha tsy mampiasa vola aminareo fa foto-kevitra ny programme an'asa, ny projet de société no hazavaiko, tsy zary inoninona nefa zany fidinao, mazava be anie zany e, tsy nisy raha nomeko anareo, safidin'le olo mipetraka aminao, za ndray ny amenao mandritry ny 5 taona fa tsisy raha alaiko aminao, satria zay ny politika logique, sa tsy zany ve? Fa zao kosa fotoana fanararaotana zao, za tsy andeha hagnano propagande ke laza aminareo da amboariko io lalana io, raha fa avy eo aho tonga fanjakana io tsisy lalana vita 21 kilomètre zao, amin'ny 7 sasany zay tonga amin'ny 21 kilomètre ary amin'ny 8 sasany vao tonga eo, adiny iray vao vita ny 21 kilomètre amin'ny lalana io, ka anao de mankazety hoe ah da amboariko lalanareo fa avy eo za tsy hagnano, ah za tsy mifamitapitaka, fa ny projet de société amana ty fiainantsika ty efa misy eo. Zavatra anankiray voalohany indrindra dia io harena an-kibon-tanintsika io. Misy olo miteny izao hoe, misy olo miteny aty hoe ahoana moa nafahanao hanao gratuit ny fampianarana, hanao gratuit ny fitsaboana ny fahasalamana, hanaovana ny lalana rehetra eto Madagasikara, aiza vola anaovana an'izany? Zao resahako amin'zareo, io volamenantsika eto eran'i Madagasikara aty, sarintany anankiray nasehon'ny vahiny anahy, 85% ny tanintsika eto Madagasikara io dia misy volamena daholo, volamena fotsiny. Ino nefa ny zavatra misy? Tena miala tsiny, ny karana sy ny vahiny no manorana ny harem-pirenentsika tsotsotra volamena io fa tsy misy miditra eto. Vola 6 milliards raha kely isan-taona, 6 milliards de dollars no miditra amin'ny volamena fotsiny isan-taona. Fa io tsisy miditra aty amin'ny vahoaka fa dia tonga ny sinoa tonga dia dia roahiny teo aby ny gasy rehetra rehetra. Lasa ny tanin'ny gasy. Dia izy mitrandraka ao mifanaraka mitondra fanjakana ambony any. Anao mahantra. Fa ny volan'io fotsiny, raha ny vola miditra amin'ny volamena io fotsiny ampiasaina amintsika vahoaka. Tsy misy marary mandoa vola zany amin'ny hopitaly, tsisy mpianatra mandoa vola zany amin'ny hopitaly. Fa andeha ho azy ny rehetra rehetra. Zay fotsiny fehezinao zay. Zay dia hoe aiza ny ahitanao vola? Atsika misy vola eto fa angalarin'ny vahiny. Harena an-dranomasina atsika io, aa zalahy e! Vola firy millions d'euros, de de dollars miditra amin'io harena io fa atsika tsy mihinana izany dia mahantra tsika. Vao avy ny fotoana. Anatin'ny programan'asa moa hazavaina amintsika eto Farafangana izany programan'asa atao. Io fotsiny fehezina. Voafehy io, miakatra ny sandam-bolantsika. Na vidina tôbila quatre quatre 600 millions izy raha miakatra 100%, lasa 300 millions efa mahazo an'io tôbila vidinao 300 millions lasa 150 millions, tôbila vidinao 150 millions lasa 75, tôbila vidinao 75 millions lasa 35. Midina ny vidim-piainana ary ny mpianatra rehetra rehetra azo asa satria ny harenantsika tsy ahondrana manta any ivelany fa eto no hanodinana azy ka hananganana orinasa. Ka hitantsika fa antsika aty amin'ny faritra atsimo atsinanana atsimo atsinanana aty da tavela da tsy misy raha mandroso aty na ny politika malagasy dia tsisy n'inona natao ka dia eto tsika hazavaina amintsika programme-nasa fa misaotra anareo mbola maro ny raha tiako resahana fa rahampitso ary sitrapon'Andriamanitra hiditra amin'ny radio rahampitso hariva eo aho mbola nazava raha maro amin'ny programme-ntsika fa dia misaotra antsika vahoaka eto Farafangana na dia efa alina ary ny andro mbola niandry ny kandida Maolina samy hitan'Andriamanitra veloma tompokolahy misaotra tompokovavy e! Aiza! Aiza!